Filoha nasionalin'ny fikambanan'ny fizahantavarotra ny tenanay no andraisana fitenenana. Ny adidy moa no hasina ary ny andraikitry voninahitra ka raisiko adidy sy voninahitra mitondra fitenenana eo anatrehanareo izany. Misaotra Zanahary antsika nomeny tombon'andro, tombon'aina, mifankahita, mifanatona, mifanatri-tava eto antsika niany noho ny andro lehibe, andro bevata, andro makadiry, andro androany, andro iray toa-zato, satria mankalaza izany Fetin'ny Eid izany, Ibahery ho izay any Diego, ny mizoroma rehetra manerana izao tontolo izao. Tsy latsa-danja amin'izany ny fankalazana Eid izany antsika mpino silamo eto Madagasikara. Anatin'izay amin'ny fankalazana Eid ihany dia mba misy koa ny tianay hafatra ho atao satria mandalo zavatra manahirana antsika amin'ny firenenantsika ity. Mivavaka ireo mpitondra fanjakana mba hahita Vahaolana amin'ny raha mandalo manahirana ity firenena ity. Tso-drano koa nareo mpanao politiky mba hiara-salahy hiady amin'izay fahantrana mahazo ny firenena. Satria nanao izay tokony hatao mantsy ceni tsy tafaboaka. Nanao koa ny fanambarana nataon'ny fianakaviambe iraisam-pirenena tsy nisy tolona. Nagnano ireo mpanao politiky tsy mipasa. Ka raha ohatra ny mpitondra fanjakana tsy hanao, tsy misy olo afaka handany ny firenena ity amin'ny toerana mpitondra fanjakana. Ka zany ny angavianay anareo mpitondra fanjakana sy mpanao politiky mba tsy hikatsaka mandrakariva afa-tsy ny tombotsoa ambonin'ny firenena sy ny tombotsoan'ny vahoaka malagasy izay efa mandalo fahasahiranana amin'izao fotoana izao. Tsy misy olona miatsiny satria samy tompon'antoka sy tompon'andraikitra ny fahasahiranana isika rehetra rehetra. Ny fanasana vangy, ny fiantsena ady, ny fambolena korontana sy ny hotakotaka tsy mampandroso velively ny firenentsika. Nataon'Andriamanitra Nosy ny firenena ity. Ny tsara angamba tsika mifanampy, miray hina, mifankatia, mifamonjy, mifanotrona ho an'ny tombotsoa ambonin'ny firenena, ambony lavitry noho ny tombotsoan'ny olon-tokana sy tombotsoan'ny mpanao politika na tombotsoan'ny antoko politika. Izay tombotsoa ambony izay lolohaviny, tombotsoa ambonin'ny firenena izay tokony ho matimatesantsika mianakavy satria efa nametraka, efa nomen-dRo Razabetsika antsika ity firenena ity, ny zanaka sy ny zanaka ny zanakatsika sy ny taranaka faramandimby dia nagnantena fa hametraka ary hampita izay fanilo izay amin'izay taranaka faramandimby mba hiadanany vahoaka malagasy.